Mariky ny fiandrianam-pirenena ny sainam-pirenena malagasy ka tsy maintsy apetraka izy io rehefa tonga ny volana jona. Araka izany dia voasazy ny lalàna sy mandola mandy ireo izay minitsy mametaka ny sainam-pirenena malagasy ary entitra ny fanaraha-maso ataon'ny tompony andraikitra amin'ny isan-tokantrano tsirairay avy. Raha ny tena tokony izy ma fa io moa avetaka sy no atsika hafa zay le tena tena rehetra roapolo sy nyvalopolo raha tena moa io le tena zany le mbola ho atitaina amin'ny tompony andraikitra rehefa nanokana ny maso amin'ny roapolo jona e. Izanao ihany misy olona le nafatena araka ny tompony misy lahatra aminazy zany misy olona hitanao ny manana fahefana ametaka saina fa tena tsy mametaka. Fa misy olona ne tena sahirany tena tsy manana mihitsy ataonao ahoana moa fa le mba olona tena mba tokony ameta matakinarana mandeta zany tena anao zanyfa tena mitoromarika misaly tena isazy lamandy vola voavoaka hoanyzay tsy mametaka an'io ary indrindrandrindra tsy manao fanadiovana amin'ny tany zay tena ivoaka tena ho anaina tany zaho no alaina amin'ny olona ma tsy mametaka tana alesazy io vola tany lamandy io vola ka raha ohatra tinao aleonao mame vola osady fa zao anao ne sady voasazy amin'ny vola ny voasazy tsy maintsy ametaka za zany mampirisika mihitsy an'izay avyzay rehefa namena tomarika nreotany io tsy maintsy mametaka anao sady mbola mamome vola rehefa tsy anao azay anao hita nyfanjakana koa nanaovanazy hoe ino aranaovananao. Tafiditra ao anatin'ny lamina apetraka ny fanadiovana ny fokontany izay anentana ny se fokontany ny mponina iadidiny fokontany madio ary vahoaka manangatsaina ny tanjona ho mariky ny fitiavan-tanindrazana.